Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola saika mahazo vahana hatrany aloha ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara. Araka izany dia izay no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Tsioka miovaova kosa mandrafitra ny toetry ny andro aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Araka izany ary dia saika mbola hisitraka orana hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara ary ny ilany andrefana kosa dia miandrandra orana hatrany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay mahakasika ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina izay. Hahazo orana malefaka aloha ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary ny morontsiraky ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Raha toa kosa ka andrahona amin'ny ankapobeny ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy aty amin'ny atsimo atsinanana sy vatovavy Fitovinany. Mety hisy ihany moa ny herijika hisiana orana malefaka indraindray aty atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny toetry ny andro rahampitso tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy atsinanana iny. Raha toa kosa ka hisitraka oram-baratra ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Menabe ary ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana. Torak'izay ihany koa, miandrandra izay orana izay ny ilany andrefan'ny faritr'i Bongolava, izany hoe any amin'ny manodidina ny Bematazana, Maroarina, Analamiranga any izany dia miandrandra izay oram-baratra izay. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saiky ho maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 degre eo ny eto amin'ny afovoan-tany, raha toa kosa ka 24 ka hatramin'ny 27 degre ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny manodidina ny faritr'i Betsiboka sy ny faritr'i Sofia iny, mananika hatrany amin'ny 34 degre celsius mihitsy ny maripana. Andao indray ararahantsika ny vinantoetry ny andro ho amin'ny andron'ny talata. Amin'ny ankapobeny aloha dia heverina hisitraka oram-baratra indray ny aty amin'ny tapany avaratra sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Hitohy hatrany kosa ny orana any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe ary ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana. Ny faritra sisa rehetra moa dia saika mbola hitohy ho maina hatrany. Raha mari-pana kosa indray, tsy misy fiovana firy aloha amin'ny ankapobeny fa manodidina ny 17 ka hatramin'ny 27 degre eo ho an'ny afovoan-tany. Raha ho an'ny alarobia kosa indray, vinavinaina saika hiverina indray aloha ny oram-baratra manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Ankoatry ny any amin'iny faritr'i Boeny sy Melaky iny ihany no saika ho maina ny andro. Ny maripana kosa amin'izay alarobia izay, tsy misy fiovana firy ny tarehimarika raha noharina ny talata. Dia izay indray ary ny vinantoetry ny androntsika tompokolahy sy tompokovavy, manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Mirary fahasalamana ho antsika tsirairay avy. Veloma tompoko!